Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy ho anao manaraka ny mety ho toetry ny andro indray. Raha ny sary azo amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia somary maivamaivana ny fitsoky ny varatraza. Tombanana hitombo hery izany manomboka ny rahampitso raha hiverina halefaka kosa any amin'ny faran'ny herinandro. Raha ny toetr'andro vao vinavina ho an'ny alarobia ary dia hanorana malefaka miatoato any amin'ny faritra Sava, hipaka hatrany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana izany. Andrahona mety harahana erika kosa ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny larobia tolakandro kosa indray dia mbola hitoetra hatrany ny orana malefaka miatoato ho an'ny faritra Sava, Analanjirofo sy Ambatosoa Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany. Mbola andrahona mety harahana erika ihany koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny alarobia ary dia somary hisy fidinana ny maripana saika manerana ny Nosy, Hanodidina ny 17 ka hatramin'ny 18 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 32 degré celsius ny aty amin'ny ilany andrefana, manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius kosa ny aty amin'ny ilany atsinanana. Raha ny toetr'andro ho an'ny alakamisy dia mbola hanorana malefaka miatoato hatrany ny faritr'i Sava, Analanjirofo sy Ambatosoa, ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary ny faritra Avaratr'i Atsimo Atsinanana. Mbola andrahona ary mety hanerika hatrany ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny alakamisy ary dia hanodidina ny 17 ka hatramin'ny 18 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny aty amin'ny morontsiraka andrefana, raha toa ka 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius kosa ny aty amin'ny ilany atsinanana. Ny toetr'andro ho an'ny zoma kosa indray ary dia hanorana malefaka miatoato hatrany ny ilany Sava, Ambatosoa, Analanjirofo sy ny faritra atsinanana, hipakatra aty amin'ny faritra Vatovavy izany. Hiverina kosa ny zavona vao maraina aty amin'ny ilany atsimo atsinanana, andrahona mety harahana erika ny aty amin'ny faritra avaratra atsinanana, hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana vao vinavina ho an'izay zoma izay ary dia hisy fiakarana ny maripana aty amin'ny afovoan-tany hanodidina ny 18 ka hatramin'ny 20 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany. Ny ilany atsinanana kosa indray dia hanodidina ny 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius, 28 ka hatramin'ny 30 degré celsius kosa ny aty amin'ny faritra andrefana. Izay no azo natolotra tompokolahy vavy manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray.